Mila fandraisan'andraikitra ifotony fampandrosoana ny firenena ka zava-dehibe araka izany ny fametrahany ny governoram-paritra raha ny fanamariana izay noentiny prime ministra lehiben'ny governement tamin'ity androany ity. Claudia Rasolson sy Mamy Rasoanev. Fanabara misy fony republika fa mampitsikatsika ny governoram-paritra dia ny governoram-paritra ireo dia azo ny fitaovana avy indrindra ny lalam-bola afahan'zareo manipatokosa atsakasanyvavany miasa zakosana asatiana fa ny fampandrosoana firenena dia mila fandraisana ndraikitra any fotony ary manipozaoa dia ny governoram-paritra no mitondra ny ezaka rehetrarehetra eo ambany fitarian'ny governemanta eo ambany fitarianyzambany fampandrosoanazany ka misy zotra ny rosotsika amin'izany ozavantsika fotoana.